Raha mahaliana anao ny fandaharana dia aza adino ny mi-abonner ny Gasy Web TV. Iza no tsy mahalala an-dRainibozy sy Renibozy ny mponina ao Malaza be? Tanàna kely ery avaratr'Antananarivo, ao am-pototr'Andringitra ao. Tanàna miteronterona, an-tampon-kavoana tsy rarivotra tranainy, voadidina ady. Tsy fantatra izay nahatonga ny anaran'izy mivady ireto Rainibozy sy Renibozy satria araka ny fitadidiana dia tsy nanan-janaka natao hoe Bozy mihitsy izy roa ary tsy niteraka iray akory. Tsy fantatra koa izay tena fiaviany fa dia andro fahavaratra fotsiny no nahatongavany teny. Nitondra varibary madinika dia tafatoetra naharitraritra. Dia nalain-kiverina any amin'izay niaingàny. Dia mody nanao sary monina ary nonina mihitsy no niafarany. Teny ivelambelam-bohitra amin'ny tany tsy manan-tompo aloha no nanatsatohany ny trano bongony. Dia nankisany miandalana teo ary izao dia ao anatin'ny faribohitra mihitsy. Mpatsaka hono izy araka ny filazany. Ataonany maro teo amin'ny fivarotan-drano saingy eto amin'ity tanàna ity moa dia tsy ilaina firy izany hoe mpatsaka fa samy mahavita tena avokoa ny fianakaviana ka izay no fahavoazana. Mbola matanjaka Rainibozy raha ny taonany no heverina satria efa mandingana ny 60 taona izy izao. Songainy mora foana ireny dabaroa tambany ambao tokana ireny. Tsy misy mpanakarama Rainibozy. Maro ankizy rahateo ny tokantrano tsirairay ka vitan'ny tatitaterina an-doloha. Rehefa misy raharaha lehibe toy ny famadihana, ny mpanambady vao mikarama Rainibozy. Saingy ireny moa dia mahalana. Rehefa alahady koa moa dia mba revon'ny famonjem-potoam-pivavahana ny mponina ka manaran-daina kely miantso azy. Malemy fanahy Rainibozy na tsy karamaina aza. Izy dia tsy sasatra ny manome rano etsy sy eroa, mando lava ary iny malabariny iny. Mando ny ranon'ny tobaka marain-tsy hariva eo. Fanampin'izay dia getso ny rainibozy ka somary saro-draisina ny zava-dazainy. Renibozy kosa dia mpanasa lamba hono no tena anton-draharahany fahiny. Saingy loza fa mazoto manasa lamba ny tovovavy sy ny renim-pianakaviana eto. Rehefa sabotsy dia tomefy iny moron'ny renirano kely mandalo eny atsimon'ny tanàna iny ka mitsetra foana ny renibozy mangala-pijery ny lamban'olona miahy. Kely dia kely ny fidiram-bolan'ny renibozy kanefa dia sady tsy mety manetsa hamenoana ny banga izy no tsy mety hitoto vary koa. Manasa lamba ihany no asa tiany. Fatratra kosa aloha rehefa tratran'izay ny sasa lamba. Vitany tsara mihitsy ka eo alohan'ny Noely, ny Paska, ny foara sy fety eo no tena mandeha ny varony. Alainy reny lamban'ny vehivavy efa matsasaky ireny ka vitany. Moa va tsy toy ny hafotsin'ny landihazo avy eo? Tratrany reny lobadela reny ka mihiratra ny vozony sy ny lohatanany. Mitovy taona amin'ny rainibozy vadiny hono renibozy araka ny filazany ary mbola mavitrika mihitsy. Vehivavy fohy izy. Tsy tonga hatreny an-kelik'i renibozy akory ny halavany ary anisan'ny nanampy trotraka ny hafohezany ireto ranjo mibingo. Fanampin'izany dia. Latsak'ila ny masony. Lahimbary indray tao am-pandrindrana hono no nahavoa io tamin'ny andron'ny fahatanorany ary anisan'ny nahatonga azy hivoady tsy hikasika ny raharaham-bary mihitsy. Mipetraka amin'ny trano rotsopeta ao atsimon'ny tanàna izy roa izao. Mitafy bozaka izy io. Ateveny isaky ny madevy ho fahavaratra ka mivangongo izay tsy izy ny tafo. Misy tokoa ireo tsy nankasitraka ny fanorenam-ponenany eto toy izao, fandrao hono tahotr'ireo faikan'olona tany ho any izy mivady ka miery eto amin'ity vohitra ity. Ndrao sanatria ahitan-doza any ho any. Nony ela anefa no nipetrahany ka mbola tsy nisy ihany no arakaraka dia tsy niseho sarotiny intsony ny olona. Niova ho fahazarana ny fiarahamonina amin'izy mivady. Miendakendaka izao ny lokotany amin'ny rindrin'ny tranon-dry zareo ary Izany dia ahafantarana fa manomboka ho ela ny hipetrahany teto. Misy mivava kely ao an-jorony avaratra ka tohanany amin'ny hazo boribory telo avy aty ivelany. Teo am-pisoroana afo amin'ny alina izy roa indray mandeha, mitorevaka amin'ny sisa-bory iray avy. Miketrika ao am-bilany sosoa vary mena ary Mihononkonona amin'ny toy kitoza amin'ny fitrebiky renibozy. Ataovy misimisy sira, ovy ketsiny lahy. Ndrao mangidy sira loatra, hoy ny vavy, ianao koa, ho rainibozy, sitrany ahay atelitelim-bary kokoa. Nanampy sira renibozy. Efa ho avy indray ny vongory fotsifotsy rainibozy, hoy izy nikelikely. Ka misimisy ny laoka. Ary menaka any andrasana, hoy rainibozy gaga. Lasam-borona kelikely ny vavy vao nitsetra ny teny hoe. Eny hoe aho Rainibozy, raha mba isika roa irery hono no eto ambonin'ny tany ka tsy lanin'ny biby, hoy navalin'i-Rainibozy taitra. Biby inona no hanaikitra anao e? hoy ny vaviko tony. Ny biby masiaka, hoy Rainibozy nivandravandra. Vitsika ve hatelina anao e? hoy Rainibozy naneso. Fa angaha ny vitsika, ny biby goavana, ny omby sa ny kisoa? Hoy Renibozy sosotra. Dia ahoana anefa hoy Renibozy variana, iza no hamboly vary? Iza no hanenon-damba? Iza no hanefy vilany, hivarotra-savony, hamboatra ny siramamy? Fa angaha izany? Hoy Renibozy entina amin'izato abadon'ny lahy. Ingahy Renibe ny hanao tanimbary, ingahy Ravokatra hamboly voankazo, Ramatoa Ramasy ataoko mpatsaka, i Bao ato avaratra no hanasa lamba, i Befa atsy atsimo hahandro sakafo, i Koto atsy andrefana hiandry omby, ry zareo ao atsinanana ho fanirakiraka. Ianao anie Renibozy tsy nanazava an'izaho malaky e! Hoy ny lahy, falifaly nanatokatoka ny lohany. Eny tokoa mantsy, hoy ihany ny tsetsetra sy nifantoka amin'ny fipetrapendranan'ny afo eo am-patana. Raha isika roa irery hono no eto ambonin'ny tany, ka tsy lanin'ny biby, hoy ny vavy taitra. Fa angaha izany, hoy Renibozy nanitrikitrika. I Rainibemaraha ho mpiborosy soavaly, ny zanany efatra ataoko mpilanja. Lasa amborona kelikely izy mivady dia niara-nisento.